Tu plus ici, tu peux voir des bols à faire un petit scan et tout cas un petit scan d'ailleurs. Ni sans pas ni fin par la langue bonite TV plus. Ou amnis au wall les auf manager ni arabe tout. Kunu manasano yankyo. Anarkizani atam ni faran sharabe yankyo no ya bram brazafi. Arabe non souhaité mais arabe ni petit. Avec une erreur de Rousseau, on a tenu un type de bavotique ni l'afni politique hier nous ils sont arrêtés qui a été. À tous les niveaux marche ni sadek de Watsanga na tué les tomates Madagascar yankyo. Niveau marche ni vundu na africain na yaraya sakai qui amni vundu na sadek et Madagascar. Namafisy ny delegation ny vondrona afrikana tamin'ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy androany fa mbola amin'ny herinandro avy io vao hanomezana ny fotoana sy ny toerana anaovana ny fionana eo amin'ny filohany tetezamita Andry Rajoelina sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana izay nambaran'ny ministry ny raharaham-bahiny anefa fa tsy fantatra mazava izay fotoana izay na ny alatsinainy sy na ny andro manaraka tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny delegation ny vondrona afrikana andinika ny famitrahany birao maharitra eto Madagasikara anampy ny sadek ondrakotiniriana sy Joel Ranjatoaviro. Voafaritra ao anatin'ny tondrozotra ny fametrahana ny birao maharitra ny vondrona afrikana eto Madagasikar mitovy amin'ny birao maharitra ny sadeko ny mpitondra teny delegasiona ny vondrona afrikana tonga eto amintsika amin'izao fotoana izao. Nambaran'ity mpitondra teny ity hatrany fa anamora ny fifandraisana amin'ny Madagasikar no tena antony ametrahana io birao maharitra io. Iaraha sakaiky amin'ny sadeko izy ireo amin'izany ary baiko iray ihany no arahan'izy ireo amin'izany. Maneho ny fahafahany sy ny fahavononana hatrany ny vondrona afrikana sy ny sadek andray anjara amin'ny famahana ny olana eto amintsika ho hiatrany ity mpitondra teny ity. Le bureau de liaison de l'Union africaine à Madagascar c'est déjà fait. Nous avons pratiquement achevé l'installation du bureau et au cours de mon entretien j'ai eu plusieurs entretiens notamment avec Monsieur le Premier ministre, le ministre des Affaires étrangères, et je m'apprête à voir également la présidente de la CENI et le groupe international de contact. Ça a été l'occasion au cours de mes entretiens de réitérer toute la disponibilité et la volonté de l'Union africaine et de la SADC. De contribuer au règlement de la crise conjointement. L'Union africaine et la SADC de mettre en œuvre la feuille de route. En soulignant toutefois que l'Union africaine en particulier, dès le début de la crise, a été présente. Nandritry ny fahatongavan'ny delegasiona ny vondrona afrikana trany dia nanambara ny ministry ny raharaham-bahiny fa amin'ny herinandro avy izao no hanomeny daty sy ny fotoana anatanterahana ny fionana eo amin'ny filohan'ny tetezamita sy ny filoha teo alohany eo anivon'ny sadek. Mazava ho azy aloha ny sadek hatreto dia nilaza fa hoe amin'ny herinandro zay vao afaka milaza ny toerana sy ny daty ionany izy ireo. Dia namafisy ny représentant ny Union africaine moa zay azy nitondra koa moa izy ny membre ny bureau ny sadeka teo hoe entiny confirmena an'izany fanapaha-kevitra zay atao amin'ny herinandro. Za moa ny kitikitika andrareo ihany hoe vina moa zany herinandro zany amin'ny latsinainy sa talata amin'ny herinandro a dia any no fantatrareo a ny daty sy ny toerana. Tsy fantatra moa izy zany gazety moa miteny zay teneniny a fa hatramin'izao aloha officiellement dia mbola tsy misy indication précise. Fantatra fa efa niona tamin'ny Prime Ministra ireo tompona ndraiky mpanjakana sy ireo vondrikery nanao sony tondrozotra ity delegasiona ny vondrona afrikana ity nandritra izao fandalovany teto amintsika izao. Eo amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny anivelan'izay ihany dia efa indroa izao Madagasikara ny tokony efa nitantana ny komisiony ranomasimbe indianina hoy ny fanazavan'ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy Pierrot Rajoanarivelo. Noho ny krizy nefa dia tsy afaka nomenany Madagasikara izany toerana izany hatramin'izao angatahan'ny Madagasikara hoy ny ministra ny hanimorana ny fifidianana tokony atao amin'ny volana desambra izao mba nomezana fotoana ny Madagasikara manany krizy. Nambaran'ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy fa anisan'ny tena ny solovavan'ny Madagasikara teo anoloan'ny sadeka sy ny vondrona afrikana ny komisiona ny ranomasimbe indianina manany krizy eto amintsika. Notolorana maromboninahitra androany moa ny sekretera jeneraly ny COI ny asa teto Madagasikara nandritra ny efatra taona. Nanatrika izay ary ondrakotondriana sy Joel Ranjatoaviro. Ankoatra ny fifanakalozana ara-barotra dia tsy nitsahatra nanampy an'i Madagasikara ny komisiona ny ranomasimbe indianina na ny COI.
na dia teo aza ny sazy azo ny Madagasikara toany tsy fahafahana amin'ny tantana ity komisiona ity dia nitohihatra ny fananganana fotodrafitrasa maro ny arahana tamin'ity komisiona ity. Nisy fitoerana fampiofanana iray natsangana tao Antsiranana mahakasika ny fiadiana amin'ny piraty an-dranomasina. Nisy ihany koa ny fiofanana nomena ireo tanora malagasy momba ny resaka toekareny eto amin'ny ranomasimbe indianina. Nambaran'ny sekretera jeneraly ny COI fa tsy nandao an'i Madagasikara mihitsy ny COI hatramin'izay ny atomboany ny krizy izay. Nous avions mis en place des échanges sur le plan commercial, culturel, et aussi même signé un accord aérien. Air Madagascar desservait des Seychelles à l'époque. Maintenant, il faut faire en sorte que toutes ces actions soient ravivées et redynamisées. Au niveau de la COI, bien sûr, j'ai travaillé avec les autorités malgaches et Madagascar m'a beaucoup soutenu dans mes activités en tant que secrétaire général, je leur en sais gré. Et maintenant, nous souhaiterions que le pays puisse connaître la stabilité politique et que, Madagascar assume sa pleine responsabilité. Mais la solution, il y a une feuille de route qui est proposée. Et dans cette feuille de route, je crois que toutes les étapes ont été quasiment franchies. Il reste maintenant le stade des élections. Efa indroa izao i Madagasikara ny tokony efa nitantana ny komisiona ny ranomasimbe indianina hoy ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy. Ezahana hoy izy ny anemorana ny fifidianana tokony atao amin'ny volana desambra izao mba hanomezana fotoana ny Madagasikara amahana ny krizy. Andrano mono ny lanolorana ny maromboninahitra ny sekretera jeneraly ny COI no nahavitany ny fepotoana ny santy eto Madagasikara izay naharitra efa taona. Mbola eo amin'izay lafi ny politika izay hatrany dia tokony hofanana ny filan-kevitra ambony tetezamita raha toaka tsy homena lanja ny zavatra tapaka ao anatin'izany andrim-panjakana izany raha nambara ny profesora Tendrazanarivelo Alain amin'ny tsy fametrahan'ny gouvernement dia ilay komisiona andaniana ny lalàna ny feny FFM manany filan-kevitry ny fampiavanana malagasy. Fanitelo nomaly sy nonodinian'ny komisiona amin'nysahana ny fametrahana ny FFM eo anivon'ny kongresy ny tetezamita ny lalàna ny feny fametrahana ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy tsy nekeny ity andrim-panjakana ity mihitsy ny tolo-kevitry ny filan-kevitra ambony tetezamita mikasika ny ampitomboina ny isan'ireo mpiambana eo anivon'ny FFM nekeny komisiona ao amin'ny kongresy ny tetezamita kosa nefa ny amirana ny fitompiasan'ny FFM aharitra telo taona nirindra andrembolola sy ivra sata. Raha toka lany eo anivon'ny fivorimben'ny mpikambana ao amin'ny kongresin'ny tetezamita rahampitso ny lalana feny fametrahana ny FFM na filan-kevitry ny fampiavanana malagasy dia tsy ampandalovina eny amin'ny filan-kevitra ambon'ny tetezamita intsony fa avy hatrany dia lanjy. Efa nankatorohevitra teo anivon'ny HCC na ny fitsarana avon'ny tetezamita ny kongresin'ny tetezamita raha nambaran'ireo mpikambana ao aminy mikasika ny fandaniana ity lalana ity. Nilaza ny HCC fa toy ny lalana rehetra no andaniana azy ka ny kongresin'ny tetezamita no tompony teny farany amin'izany. Tokony foanana ny filan-kevitra ambony ny tetezamita raha toka tsy jerena ny zavatra tapaka ao anatin'izany andrim-panjakana izany raha nambaran'ny profesora Tendrazanarivelo. Mba nanaovana azy io moa ny misy ny lalàna ny olombelona manao azy zay mba nangataka tato hoe atao commission paritaire oa tokony andraiandraikitra ny gouvernementa hanao an'izany dia tonga tato moa nanaiky ary ny aiky kanjo avy eo tsy izay natao fa dia hoe averina any amin'ny CT io a dia ny any moa izany efa tsy te alala fa dia izay hitany hoe iny no any amin'ny gouvernementa iny any ka tsy fantatra tsony zany gouvernementa ve tonga dia efa hoe ny azy tsy azo kitihana dia aloha tsy asiana parlement na laninareo any ny lalàna dia vitainareo e fa rehefa mba misy kosa hoe mandany andro zahay a lany mandritry ny andro mandinika aniny dia na zavatra ray ve tompoko nydiniana ve dia zavatra hoe adalàna na tsy zavatra dia tokony samy indray andraikitra zay aniny tsy mampandeha n'ity zavatra ty le tsy fandraisana andraikitra e. Tsy noekeny CT mihitsy ny tolo-kevitry ny filan-kevitra ambony ny tetezamita mikasika ny ampitomboana ny isan'ireo mpikambana ao amin'ny FFM. Noekeny komisiona ao amin'ny CT kosa ny amerana ny fitompiasan'ny FFM ho telo taona tapitra rahampitso moa ny fivoriana ara-potoana eny anivon'ny parlementaira roa tonta. Lafomba vao afatanteraka kosa indray ary ny talatalasa teo no tafiditra tao anatin'ny alanizamena sy ankenieny ireo mpitandron'ny filaminana isahana ny fanadiovana ny fitrandrana tsy ara-dalàna ny safira ao anatin'io faritra io ny komisiona misahana ny arena kibonitany eo anivon'ny kongresy ny tetezamita.
Raha ny fanazavana ny entin'ny tipikambana eo ny komisiona ity sy dia efa nanomboka ny ala any amin'ny faritra arovana ity ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna mialohany natongavany mpitandro ny filaminana tany an-toerana. Namaran'ny tipikambana eo amin'ny komisiona ity anefa fa tokony isy ny fametrahana rafitra manokana isahana ny fanaraha-maso sy ny fiambenana ity faritra ity tsy hiverenany ireo mpitrandraka any an-toerana aorian'ny fialan'ny mpitandro ny filaminana any amin'ity faritra voaro ity. Mamitiana Andriambilolona sy Omegara ny Avitsaona. Tamin'ny herinandro ity vao nanomboka nidina tany fotony ireo mpitandro ny filaminana isahana ny fanadiovana ny faritry zamena sy ankenieny isy ny fitrandrana safira tsy ara-dalàna hoy ny komisiona misana ny harenakibon'ny tany eo anivon'ny kongresy ny tetezamita. Ny talata lasa teo izy ireo voatafitra to anatin'ity faritra arovana ity ary nanomboka ny fanesorana ireo olona sy sahatavelany an-toerana. Hatreto anefa dia tsy mbola nisy ny tatitra mazava mikasika anisan'ireo olona tratra farany tao amin'n'ity faritra ity saingy fantatra kosa fa efa niala tany an-toerana ny ampahany maro tamin'ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna hihatra nyity komisiona ity. Nao mafisy ny tirafitra manokany eo anivon'ny kongresy ny teteza mita ity fa fepetra tokony raisina orian'izao fanesorana ireo mpitrandraka ireo izao ny fametrahana sampana manokana ny an-toerana isana ny fiambenana ity faritra arovana ity. Lasa sarotra zany nanalan'le olona kanefa amin'izao fotoana izao moa efa tongany zany ny forsa andeha analan'le olona dia azo zaina fa hoe efa manomboka zany ny fisitahan'le olona amin'le toerana kanefa raha tsy hovoaramaso hatramin'ny farany zany ny fisitahana amin'io toerana io zany dia ohatrany hoe miala androany dia mety ivena indray afaka enim-bolana na folovolana na heritaona na oroataona fa zany hoe ila amina matipaika zany a sy ny atao hoe fahaizana mandrindra n'le fandaminana n'le faritra zay misy an'le ala sy ny amin'ny alalan'ny fametrahana atao hoe detachement angamba mipetraka any mba anaramaso a long terme ozy a fa tsy a court terme ny fisiny le fivoarany le hoe fialan'le olona tanteraka. Atraminay tany ity fitrandrana safira tany didi ity sy dia efa nahatratra zato hektara ny refi ny ala simba tao anatiny tandavanala ny zamena sy ankenieny ity. Vokatra io fanimbana ny alio dia nisy ny fanairana nataony vondry ny raisam-pirenena misahana ny fiarovana ny tontolo iainana ny amin'ny tokony hijerena akaiky ity faritra voasokajo fanana ny raisam-pirenena ity. Nanomboka ny iraika ambin'ny folo jona lasa teo kosa ny fidinana ifotony nataondreo tompona ndraiky mpanjakana tandidy nanentan'ireo olona hiala ao amin'n'ity faritra arovana ity. Makasika izay harenakibon'ny tany izay hatrany sy dia faritra roa eto Madagasikara hatramin'izao no mahazo tamberimbidy amin'ny fisin'ny fitrandrahana harenankibon'ny tany eo amin'ny faritra misy azy hoy ny ministeran'ny harenankibon'ny tany. Ny tsy fisian'ireo tompona andraikitra manokana tokony isahana ny fitakiana sy ny fandraisana ireo tamberimbidy ireo any amin'ireo faritra ahitana fitrandrahana no nolazain'ny ministry ny harenakibon'ny tany fa antony mahatonga izany no marina nefa fefa voafaritra ao anatin'ny lalàna mife ny fitrandrahana harenakibon'ny tany ny tany tamberimbidy tokony hiditra any amin'ireo kommune na ireo faritra ireo. Volabe nefa no tokony ampidiry ny fitrandrahana harenakibon'ny tany ho an'ny kommune na faritra iray raha toa ka voaja io lalàna io ho hiatrany ministry ny roapolo isanjato amin'ny vokatra mivoaka amin'ny faritra iray farafahakeliny no tokony tany ny tamberimbidy miditra amin'ny kommune iray raka ny lalàna mifeny fitrandrahana miankina amin'ny kalitao sy ny abetsaky ny vokatra mivoaka nefa izany raha nambara ministera ny harenakibon'ny tany. Atreto anefa dia mbola vitsy amin'ireo kommune na faritra ahitana fitrandrahana renakibon'ny tany no mahazo tombony amin'izay tamberimbidy izay no ny tsy fisiany ireo rafitra natokana isahana izany eny fotony. Ristourna ny lay izy moa zany fantatritsika hoe mizara anakiroa mazava redevance zay miverina ty amin'ny fanjakana fohibe a dia ny ristourna zany a zany hoe ny anivon'ny faritra sy ny kommune ao anatin'ny code minier ny lalàna ny feny harenakibon'ny tany a dia efa voafaritra mazava hoe firy isanjatony a ireo ristourna sy redevance ireo efa misy ihany koa zany ny didy fampiarana na ny décret d'application a sy ny didy mitondrana ny arrêté izay manazava ny fomba fakana an'ireo ristourn'ireo a eny anivon'ny faritra fa ny olana zany amin'izao fotoana dia hoe tsy mbola misy a an'ilay olona afaka tena hoe manao an'ilay fakana ny fotiny a ireo kommune isan-karazan'ireo satria misy lalàna ny fandraisana ny volam-panjakana mila olona zany avy aty amin'ny administration fohibe miasa any anivon'ireny kommune ireny a
mba andray an'ilay vola avy atrany zany any anivo commune. Dingana ho tanterahana fa namampiatra ifandoavana tamin'ny midio ny fametrahan'ireo rafitra ny fotonyireo. Isy ho hiatrany ministerany arena kibontany, ny fivoriana iarahany ministerany vola sy ny ministerany, hijerena miaraka ny fametrahana izany. Ampafantaran'ireo karazana fitrandrahana misy eto Madagasikara amin'izao dia tanterahina eny Nosy ary Aritra roa andro ny fivoriana mikasika ny karatra geolozika vaovao any Madagasikara. Fandriam-pahalemana nahazo fifanana ara-miaramila avokoa ireo tariky remenabila raha ny loharam-baovaovao iray avy eo anivon'ny zandarimariam-pirenena efa nanomboka tamin'ny taona 20 no nampiorooro ny tapany atsimo iny sy remenabila sy ny tariny ary efa nahiditra mponja tany farafangana izy ny taona 4 sy 2 arivo tafatsoaka nefa izy ary mbola nanohy ny fanaviany any. Manodidina ny 60 taona any iremenabila amin'izao fotoana izao raha ny vaovaovao iray avy any an-toerana androany vao navoaka ny zandarimariam-pirenena ny sary ny remenabila hatramin'izao nefa dia mbola tsy fantatra ny toerana misy azy. Ny talata hariva teo no tonga tao Iamboazy voalaza fa tanàna fonena ny remenabila ireo mpitandro ny filaminana avy amin'ny emonata sy ny avy amin'ny G6 tsy nahitana na olona nefa tao amin'ny tanàna. Raha ny vaovaovao iray tany an-toerana nefa dia fantatra fa efa tafatsoaka ny anaty ala iremenabila ary mbola mitohy ny fiakaran'ny iraka manoka ny mpitandro ny filaminana any an-toerana. Iorenantsika kely ny aloha ny mahakasika ny lafiny toekarena hatramin'ny fiandohan'ny krizy dia tsy nanara-penitra ny ankamaroan'ireo orinasa mpamokatra entana vita amin'ny ronono teto an-toerana hoy ny Lendolex miandraikitra manokana amin'ny fanatsarana ny vokatra avy amin'ny ronono jifaina eto an-toerana. Ny 80% ireo orinasa madinika ireo anefa dia tsy manana fahalalana sy traikefa mikasika ny fandinana ronono avokoa tsy nahatoky ny vokatra avy eto an-toerana noho izany ny mpanjifa ary ny ronona tamin'ny vokatra avy amin'ny ronono nafarana avy any ivelany. Nanjakan'ireo vokatra nafarana ihany koa ireo toeram-pivarotana lehibe eto an-toerana no toloran'ny tetikasa Lendolex fanofanana sy fanentanana idirana amin'ny fanarahapenitra ireo mpamokatra ronono malagasy mba hiverena ny fahatokisan'ny mpanjifa azy ireo. Ny voakandroany ny tatitra mikasika ity fanofanana ity hianitra rahalala sosy omegarany avjaona. Efa manomboka miverina tsikelikely amin'ny fanjifana ny entana vita amin'ny ronono eto toerana ny mpanjifa amin'izao fotoana izao raha nitatitry ny tetikasa Lendolex. Taorian'ny fikatona ny orinasa tia komansy dia nirongatra ny fananganana orinasa mpanodina vokatra avy amin'ny ronono indrindra ireo orinasa madinika sy salatsala na ny PMI sy PME. Tsy nanana fahalalana mikasika ny fampiasana ny ronono ary tsy nanana traikefa amin'ny oasio anefa ny ankamaroany ireo nanangana orinasa madinika ireo. Niteraka fiatan'ny mpanjifa amin'ny fihinanana vokatra azo avy amin'ny ronono vita teto toerana izany. Fahatongavana teto dia efa maro dia maro zany ny hoe tsy dia nanara-penitra zay moa ny antony mipetrahampiro ny projet hoe mba hampianarana ny olona nara-penitra sy amokatra araky ny ary mivokatra zay zany dia lasa ohatrany hoe visitry le mitombo le olona maty le tsy manara-penitra angambany raha araka ny eritreritra rehefa nimihoatra ny 70% any tsy dia nanara-penitra mba dia nizaka fotsiny zany Lendolexa hoe iza ny olona tsy manara-penitra dia ampianarana anazy hoe zao ny zavatra ilaina. Ankoatra ny tsy fananan'ireo orinasa madinika ireo traikefa dia tsy nahazo taratasy fahazoan-dalana hamokatra sakafo avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana ihany koa ny ankamaroana izy ireo. Ny tsifisin'ny fanaraha-maso avy amin'ny fanjakana tamin'izany fotoana izany ihany koa no anisany nanome vahana ireo mpamokatra tsy ara-dalàna. Ho fanatsarana ny vokatra vita eto toerana araka izany dia notoloran'ny tetikasa Lendolex fanofanana sy fanentanana ireo orinasa mpamokatra ny mpitatitra vokatra avy amin'ny ronono ary ny mpanjifa mba hidiran'izy ireo amin'ny sehatry ny ara-dalàna. Mahery ny 4 arivo sy iray alina ireo nahazo fiofanana hatramin'ny taona 8 sy 2 arivo ny makaty. Nampafantarina androany kosa ny tatitra mikasika ny vokatra io fiofanana io. Eo amin'ny lafiny fampianarana dia ny datin'ny CEPE amin'ny 10 Jolay ihany no tsy miova hatramin'izao raha nambaran'ny tompona andraikitra eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tsy mbola fantatra kosa na emotra na tsy ny datin'ny BEPC sy ny bakaloria raha ny fanazavana hatrany sy mbola ao anatin'ny fifampidiniana mikasika ny anemorana na nitazomana ireo daty efa tapaka ireo ministera telo voakasika ny fampianarana amin'ny herinandro ho avy izao no fantatra izay daty izay izy raha ny fanazavana hatrany sy fanadiadiana ny raha ny sy velarany eo mazava sy ry vorandrina ary jaona.
Tao aurin ni fiverenan rupa pianatra sasantsasany avy amin'ny sempama na pianatra dia efa nanomboka mitodika amin'ny fiatrehana ny fanadina panjakana ny sekoly eto andrenivohitra raha ny vaovao farany voaray avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena dia ny datin'ny fanadinana CEPE amin'ny folo jolay ho avy izao ihany no tsy miova atreto tsy mbola fantatra kosa na emitra na tsy ny datin'ny BEPC sy ny BAC eo ampandinihana izay fandaharam-potoana izay ireo ministera telo voakasika ny ministera ny fampianarana ambony sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena ary ny ministera misana ny fampianarana teknika amin'ny herinandro ho avy izao no amantarana na iemitra na tsy ireo fanadinana ara-panjakana ireo amin'izao moa zany a hitantsika fa efa manakaiky ny daty voatondro tamin'ny voalohany ka ny ministera ny fanabeazam-pirenena dia amin'izao moa fa misy dinika efa anaovana miaraka amin'ny ministera ny fampianarana ambony de ministère ny teknika sy ny fanofanana arakasa ka miankina amin'ny dinika tapaka ataon'ireo ministère anankitelo ireo no afahatsika milaza na hotazomina na tsy hotazomina ireny iny daty voatondro makasika ny fanadinana mpanjakana amin'ity taona ity amin'izao moa zany dinika mandeha ka rehefa tapitra ny dinika tsy haiko na amin'ity herinandro ity dia hivoaka ny fanambarana makasika ny tena daty marina hanaovana ny fanadinana mpanjakana amin'ity taona ity raha tsy misy ny fiovana dia amin'ny 23 hatramin'ny 26 jolay no anantanterahana ny fanadinana BEPC ny 6 hatramin'ny 7 aogositra kosa ny fanadinana bakalorea ho an'ny fampianarana ankabeny ary ny 30 aogositra vao anomboka ny bakalorea ho an'ny fampianarana teknika eo amin'izay fampianarana izay hatrany saingy any anivo ny fampianarana ambony kosa tsisy ny fialantsasatry ny mpianatry ny anjerimanontolo fitoam-pianarana raiky ambe folo amroa arivo roa mbe folo amroa arivo fa tonga dia manomboka avy hatrany ny taom-pianarana manaraka ho faranana amin'ny volana febroary telo ambe folo amroa arivo miankina amin'ny fahavitan'ny fandaharam-pianarana sy ny fanadinana isaky ny sampampampianarana nefa ny famaritana io daty fidirana io misy amin'ireo sampampampianarana sasany toy ny sekoly politeknika ny voanavita ny fanadinana fiodinana voalohany amin'izao ireo mpanolotsaina siantifika isaky ny sampampampianarana araka izany no mamaritra ny fotoana hahafahany manomboka ny taom-pianarana manaraka tsy nisy kosa ny fiakaran'ny sara-pisoratana anarana eny amin'ny anjerimanontolo raha ny nambarany fiadidinany oniversite Antananarivo anitra rahalala rososy omegarany avitsanona ny sampampampianarana siansa ny fianarana ompitsabo ny agronomia no efa manomboka ny taom-pianarana raika ambe folo ambyroa arivo sy roa mbe folo ambyroa arivo raha ny eo amin'ny oniversite Antananarivo amin'izao fotoana izao ny sekoly politeknika no anisan'ny tara indrindra satria vao empanatanterahana ny fanadinana fiodinana voalohany ankoatr'ireo sampana sasany eto Antananarivo dia mbola tsy nahavita io taom-pianarana io ny oniversite ny fianaratsoa toliary ary toamasina raha nitapaka ny fivorinitra filohan'ny oniversite enina eto Madagasikara izay nitanterahana tany toamasina nefa dia ny fiandohan'ny volana mety teo ny voafaritra fa fanomboana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana raika ambe folo sy roa arivo sy roa mbe folo sy roa arivo araka ny tapaka tany amin'ny kopres tany toamasina de hoe miditra ny oniversite ny Madagasikara anomboka tamin'ny mois de mai ary tapitra amin'ny fevrier 2013 ny année scolaire 2011-2012 tapaka tany ihany koa fa napetraka amin'ny oniversite tsirairay ny fanapahana ny fotoana izay anaovan'ny fisoratana anarana miaraka amin'izay a ny droit d'inscription ny isaky ny sampampampianarana dia ny conseil scientifique ny tena manapaka ny fanomboany fampianarana amin'ny faraparany volana jolay no voafaritra fanaperana ny taom-pianarana folo sy roa arivo sy raika ambe folo sy roa arivo tsisy araka izany ny fialatsasatry ny mpianatra fa tonga dia manomboka avy hatrany ny taom-pianarana manaraka ho faranana amin'ny volana febroary telo ambe folo amby roa arivo no mafisy ny fiadinany oniversite Antananarivo ihany koa fa tsisy araka ny resaka efa nandeha ny fampiakarana ny sara ny fisoratana anarana eny amin'ny anjerimanontolo mbola mitovy amin'ny sara ny efatra amin'ny taona efatra sy roa arivo io sara ny fisoratana anarana io mbola eo amin'ny lafi ny fampianarana trany tokony ampiarina eto Madagasikara
manomboka amin'ny taona ho avy io ny rafitra LMD hoy ny mpitantana ny toeram-piofanana ho mpampianatra ENS mitaky ny fahaizana mikirakira ny teknôlôjia mpifandraisana vaovao anefa izay rafitra LMD izay. Mbola ny 50% ny mpampianatra malagasy ihany no mampiasa ny teknôlôjia vaovao amin'ny fampianarana omeny. Ankoatra ny tsy fampian'ny fitaovana ara-informatika dia tsy fahafehezana ny teknôlôjia vaovao io no mbola olana amin'ny fampiarana ny rafitra LMD ho fitadiavana famatsiana sy ho fandrisihana ny mpianatra sy ny mpampianatra amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao. Arak'izany dia tanterahana ao amin'ny ENS ampiafiloana nomboka omaly ny ady hevitra iraisam-pirenena mikasika ny teknôlôjia vaovao. Iantra Lalasoa Sivirasato itatitra ny vaovao. Tara i Madagasikara raha amin'ny habetsahan'ny fitaovana ray informatika ampiasaina amin'ny fampianarana amin'izao saingy tsy manalavitra ny firenena hafa izy amin'ny fahaizana raha nitatitry ny profesora eo anivon'ny ENS. Ny tsy fampian'ny fitaovana sy ny mbola tsy fahafehezan'ireo mpanabe ny teknôlôjia vaovao ihany koa no anisan'ny mampihena ny tany ny fampiasana fitaovana ray informatika vaovao raha ny eto an-toerana. Raha ny tokony izy anefa dia amin'ny taona ho avy no ampiarina eny amin'ny oniversite mpanjakana ny rafitra LMD. Amafisina araka izany ny fanentanana amin'ny fampianarana ny teknôlôjia vaovao mba hiomanana amin'ny fampiarana io rafim-pampianarana vaovao io. Kasika ny fampiasana an'ilay tika zany a dia atao hoe ny fahavononan'ny mpitondra zany a dia efa mazava amin'izao fotoana izao. Saingy ny fampiasana an'ilay tika zany a dia mila fitaovana aloha voalohany a de mila koa zany ataontsika hoe compétence angamba filaza hoe compétence an'ilay mpampianatra ampiasan'ilay izy dia farany angamba ataontsika koa hoe fahavononana mihitsy. Matetika moa zany ilay mpampianatra koa nandray manao hoe tsisy na ratsy an'izay natao hatramin'izay ka inona indray moa ny anivana dia atao hoe izay zany atao hoe ezaka atao a. Efa miaingany amin'ny sekoly ambaratonga fototra mihitsy ny fampiasana teknôlôjia vaovao. Efa misy mantsy ny fampiofanana ireo mpampianatra ireo amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao ary izy ireo indray avy eo no mampita fahalalana amin'ny mpianatra. Tanjona amin'izany ny anakekezany ny fampianarana eto Madagasikara amin'ny rafitra iraisam-pireneny. Ahafahana manohana ara-pitaovana ny sekoly sy hitadiavana fiaraha-miasa ny velany amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao ary dia tanterahana eny amin'ny ENSAP filoana anomboka androany ny ady hevitra iraisam-pirenena mikasika ny teknôlôjia mpifandraisana andraisan'ny oniversite maro maneran-tany anjara. Fa mitopaka eny an-tsena amin'izao fotoana izao ary amidin'olona antsokosoko ny fanafody mivoaka avy amin'ny hosti tsy azo amidy anefa ireny fanafody ireny ka isy ny fepetra enjana ho raisiny tompony andraikitra. Fa koatra izay dia sokatra andro sy alina ihany koa ny dispensera ny hosti toy ny sampandraraha vonjitaitra ho an'ireo miasa alina sy ny sendra ny lozatampoka ny fitombonin'ny isan'ireo ho mpiasa raisiny an-tanana sy anafanganana ny fitsaboana no ampitomboana ny fotoana isokafan'ireo toeram-pitsaboana mihanin'ny mpiasa hoy ny filakefipitantana ny hosti sy Belarandrimazava sy Rivotra Andrinarijaona. Anjato ny olona tonga miandry laharana eny amin'ny hosti vao maraina raha nitatitra azo avy amin'ireo tompona andraikitra eny anivon'ireny toeram-pitsaboana ho an'ny mpiasa ireny. Raha nifantatra ny tazo sy ny aretin'ny tosidra no tena mpahazo ireo olona ireo eo amin'ny 50%. Noho io filaharana lavareny io dia nanapa-kevitra ireo tompona andraikitra fa ampitombo ny fotoana isokafan'ireo dispensera. Dia vao maraina be dia efa tonga misy milahatra any amin'ny dispensera tsiraga ihany mandrapisokatra ny vavady dia malahelo zay a mahita an'izany a dia hoe alao a ampitomboana zany a ny ora fiasana ka mariako eto a fa tsy mipiasa akory dia hoe nampitomboana ny ora fiasany fa misy ekipa zany ohatra ndraiky zao zay mihita misy ekipa mihita amin'ny fito a dia mirava amin'ny telo zay ny adiny valo zay de misy limitra amin'ny valo a de milava amin'ny efatra de sahala amin'izay le izy so de izy an-tany mantsy any a de efa hoe fanohatra amin'ny lalàna zany tsy mifanohatra amin'ny lalàna misy eto amin'ny tany sy fanjakana fa de miasa amin'ny ora ara-dalàna ny mpiasa.
Manomboka ity volana Jolay ity dia sokatra mandritra ny 70 orana io ity ka toy ny sampandrara vonjy taitra ho an'ireo miasa alina sy sendra ny loza tampoka. Raha ny fanazavana voaray dia ireo mpiasa afilie ihany no mahazo ity hosty 24 mba hanamora sy hanafainganana ny fitsaboana raha mila vonjy taitra. Amin'izao fotoana izao ihany koa dia fantatra fa misy fanafody ny hosty mitobaka eny an-tsena. Raha ny lalàna dia tsy azo amidy ireny fanafody ireny ka nahatonga ny tompona andraikitra nandray an-tanana ny raharaha. Il te mapalele tokoa satria efa manezahana ihany hoe mba nanasiana soratra tamako eo an'ilay bila teo aloha ilay izy ny hoe hosty dia mbola misy mahita trafika ihany ilay olona zany ary mampalahelo amintsika dia iny ilay boaty iny no tratra teny amin'ny fivarotana eny an-dalana eny ka dia miezaka zany zay amin'izao fotoana izao nanisy hatramina tapon. Zany izy fomba rehetrarehetra hitazomanay hoe fanafody avao amin'ny hosty mba ho fantatry ny besomaro dia mba ho tonga any ampotisofinay hoe mpitantana zany fa fanafodiny hosty namidiny olona. Fa mbola sarotra ho an'ny mpandraharaha malagasy amin'izao fotoanany krizy zao ny manangana orinasa amin'ny fahaleovan'ny tenany tanteraka. Tsy maintsy mila fanampiana amin'ny orinasa na mpandraharaha hafa mba tsy hidirana amin'ny findramam-bola eny anivon'ny banky ny fanangarana orinasa iray hoy ny mpandraharaha iray. Tsy mbola azo eritreretina nefa hoy ireo mpandraharaha ny findramam-bola any amin'ny banky noho ny alafo ny zanabola alain'izy ireny. Isan'ny manoana ny fananganana orinasa ny orinasa Star ary iroso amin'ny fanokanana izany rampitso hoe tsy andraro. Iondrako tondriana Joel Ranjatarovelo. Mbola sarotra ny ananganana orinasa indrindra ho an'ny mpandraharaha tena malagasy amin'izao vanim-potoana izao araka ny fanamariana nomeny ny mpandraharaha iray. No hazavainy fa na dia ny findramam-bola any amin'ny banky aza dia tsy azo eritreretina noho ny alafo ny zanabola alain'izy ireny. Tsy ataoko tsikelikely ihany koa ny asa fanamboarana rehetra satria dia amin'ny alalan'ny fanangonana ihany no ahafahana manana tahiry. Raha eo amin'ny fandraisana mpiasa indray dia tsy maintsy ny fianakaviana ihany aloha no mifanampy satria mbola tsy zaka ny manan-karama olona efa maty ihany. Na dia izany aza nefa hoy hatrany ity mpandraharaha ity dia izahana ny hahafahan'ny fandraharana mifaninana amin'ireo efa misy eto an-toerana. Voalohany indrindra aloha maleo tena sarotra e fa manana finiavana zany ianao dia misy olona foana manampy anao fa soa ihany fa tsy nindrana vola tamin'ny banky na tamin'olona fa tonga ny Star nahitanay ary nagnampy anay jusko zao ary tegna mijery anay jusko zao. Zay ngamba tegna zavatra mbola sarotra be aminay le fitadiavana personnel satria au niveau ny vidin-javatra ato aminay somary ambanimbany ka hiaka mpiasa professionnel anao tsy zaka koa lay vidiny karaha manampiasa nefa tsy maintsy miafiafy e foany dia mifagnampignampy eo fianakaviana mila tanana dia tonga ny fianakaviana mba manampinafy la plupart ana tsy dia misy mpiasa firy loatra ato fa zay fianakaviana foana fanampinampy eo. Ity orinasa iray ity izay anisan'ny fandraharahana maro toanany orinasa Star amin'izao fotoana izao. Ho anty eto andraharo ity izao dia lafi ny fitaovana sy ny fampahafantarana no tena ny andraiketany Star. Amin'ny lafin'ny fanatanjahantena niatrika fampiofanana nandritra ny roa herinandro tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena avokoa ireo mpikatroka malagasy eo amin'ny taranja Ayady kickboxing fampiofanana izay tafiditra amin'ny fankalazana tamin'ny 20 taona ny idiran'ity taranja Ayady kickboxing ity eto Madagasikara. Andriamirady Ramananjatovo sy Joel Ranjatovelo. Ny taona 2019 niditra voalohany teto Madagasikara ny taranja kickboxing. Ho fankalazana izay 20 taona izay dia nampiofana ireo mpikatroka malagasy ny federasiona malagasy ny taranja kickboxing miampy ireo mpanabe sy ireo mpitsara. I maître kely Rasoanaivo moa no nitondra voalohany ity taranja ity teto Madagasikara ary mbola izy ihany koa no nampiofana tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena nandritra izay roa herinandro izay. Araka ny nambarana ity mpampiofana ity dia ny famerenana ny hasin'ny taranja kickboxing no isan'ny antony nitondrana ny fampiofanana. Tsy niresaka Ayady ihany arak'izany nampianarina teto fa teo ihany koa ny ara-moraly sy ny famerenana ny fifanajana eo amin'ireo mpanabe sy ny beazina. Be dia be ilay izy, lafi ny ara-toetsaina aloha, lafi ny ara-teknika, dia ara-fa pédagogika, dia ny histori, dia ny filozofiana kickboxing koa izany. Tao anatin'izay 2 semaines et demie izay dia navita zavatra tsara mihitsy ry zareo. Ary hitanao moa raha vao resaka kickboxing izany fiheveran'ny olona azy ohatrany hoe sport hafahafy. Nefa ilay kickboxing misy fampianarana ao. Ho tanterahany eto Madagasikara amin'ny 17 ka hatramin'ny 30 septambra ho avy izao ihany koa ny fiadinany tompon-dakan'ny Afrika eo amin'ity taranja Ayady kickboxing ity
tafititra amin'ny fanomanareo mpikatrika nasionaly hiatrika io fifaninana iraisam-pirenena io ihany koa ity fampiofanana ity araka ny nambara ny filohan'ny federasiona. Ny antony formation koa dia fanomanana ndray ekipim-pirenena zay anao championnat d'Afrika. Raha tsy ivina kely dia fa tamin'ny faharoa ambin'ny folo ny volana janoary any nomboka anao regroupement ny ekipa nasionaly, ary tsy mijanona ile ekipa nasionaly zay anao regroupement io ka hatramin'izao. Dia mbola itoy ihany moa zany a mandra-patonga ny championnat d'Afrika zay naemotra amin'ny fahafito amby roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo ny volana septambra ho avy zao zany. Ataoko hoe manana fanomanana bebe koa zany ekipa pirenena malagasy ny kickboxina raha ohatra hiafika an'izay championnat d'Afrika. Ary farany dia fiara no azon'ilay tsara vitana voalohany tamin'ny fisarihana tombola no karakarain'ny hetsika Grande Braderie de Madagasikara farany teo. Lafaoro micro-onde fahitalavitra ary finday avolenta no azon'ireo sivy ambiny siandro any moa no nanolorana ny loka ho an'ireo nandrainjara tamin'n'ity tombola ity. Amin'ny volana septambra kosa no hetsika Grande Braderie manaraka hoy ny tompony andraikitra. Hiantra Lalary Sosy omegarany avjaona. Etsika fary avolenta kokoa indray no entiny Grande Braderie de Madagasikara ho an'ireo mpitsidika ny hetsika sy mpandray anjara amin'ny lalao tombola amin'ny hetsika ara-barotra manaraka. Raha ny tamin'ity volana jona ity kosa dia mbola fiarakodia hatrany no azon'ny tsara vitana voasarika tamin'ny tombola izay nitaterahana farany teo. Androany moa ny nanolorana ny amboara ho an'ireo folo tsara vitana voasarika. Androany moa izany a no nanomezana ny tômôbila vaovao a an'i Monsieur Tsiory a, izy no tsara vitana tamin'ny tombola de la Grande Braderie a natao tamin'ny volana jona teo. Tômôbila iray a no azony tsara vitana televisionna écran plat four micro-ondes a, telefona, izay ny lokany zaraina tety amin'ny Hollywood Center a, androany alakamisy. Tapitra ny vaovao izao alina izao hamezana fotoanantsika raha mpitso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko. Mandrapiresaka tompoko.